Tesalonianina voalohany toko fahadimy andininy faha-17 a, Tesalonianina voalohany toko fahadimy andininy faha-17, izay indray ny teny izay hovakintsika miaraka ny amin'ity anio ity izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jeso, Mivavaha ka aza mitsahatra. Mivavaha ka aza mitsahatra. Ny mivavaka dia tsy fandaharan-teny tsara rindra na tsianjery izay atao amin'Andriamanitra akory. Tsy teny maro natao hohenoina fotsiny fa tena sarobidy amin'Andriamanitra ilay atao hoe mivavaka. Fifandraisam-po amin'Andriamanitra, fanokafanao ny fonao eo anatrehan'Andriamanitra. Andriamanitra dia tsy mba taitra amin'izay mety raviravy na tetina na fihetsika ivelany fa rehefa ao anatin'ny fanajana an'Andriamanitra ianao dia izay no mahakasika ny fon'Andriamanitra. Rehefa mahatoky an'Andriamanitra ianao ka mamboraka ny ao anatin'ny fonao, mandoatra ny ao am-ponao rehetra dia izay no mahakasika an'Andriamanitra. Tahaka ny ray izay miresaka amin'ny zanany. Ka raha fihetsika no betsaka ataon'ny zanaka rehefa miresaka amin'ny ray, Angamba na ny rainy ary dia mety ho gaga hoe fa inona ny aretina mahazo an'ity zanako ity. Dia tahaka izay ihany koa Andriamanitra. Ireo vao mijery anao mihetsiketsika Izy, mijery anao manao fomba fomba Izy, mijery anao manao tsianjery Izy, dia mety hanontany tena, ndry, marary angamba ity zanako ity. Fa ny androany, anio, ny hanasana anao dia tsotra. Sokafy eo anatrehan'Andriamanitra ny fonao. Dia aza mitsahatra ny amin'izany. Mitenena, na eny am-pandehanana ianao, na eo am-pitoerana ianao, na eo am-pandriana ianao. Dia mitenena. Tsy voatery vavaka lava be. Fa teny tsotra, teny fohy, dia efa mahakasika ny fon'Andriamanitra. Ary tian'Andriamanitra ianao hanana fifandraisana velona aminy mandrakariva. Mba andramo. Ataovy ary dia tanteraho izany fivavahana mandrakariva ka tsy mitsahatra eo amin'Andriamanitra izany, fa fiainana be da be no aterak'izany ho anao. Mivavaka ho anao aho amin'ity anio ity. Ray ô, io ny zanakao manatrika anao ankehitriny. Na mbola tsy miloa-bava akory ary izy dia fantatrao ny ao am-pony. Ary ianao efa te hamonjy azy, te hamaly azy sahady. Ka rehefa mba te handre ny feony ianao, mba te hahita azy mitady anao ianao, anio Izy Jesoa hanokatra ny fony eo anatrehanao, hanambara aminao izay ao anaty fony lalina ao, izay manery azy, izay mampitebiteby azy, izay mety miteraka tahotra ao anatiny ao. Fa fantatray fa izay manantona anao dia tsy mba ho lavinao mihitsy. Ary tsy fohy akory ny tananao ka tsy mahavonjy, na lalodalovana ny sofinao ka tsy mahare. Fa dia mifono izay noho ny amin'ireo ota maro isan-karazany, ny amin'ireo heloka rehetra Mety ho fandavana anao, mety ho fanaovana tsinontsinona anao, mety ho fanalana baraka ny anaranao, mety ho fivadihana ny fanekena taminao Andriamanitra. Ifonanay aminao izany. Raiso re, raiso re ny zanakao izay mitady anao. Henoy ny vavaka izay asandrany aminao. Misaotra Jesoa. Amen.